Mirongatra ny tsy fandriam-pahalemana eto an-tampon-tanàna ny Fianarantsoa. Anisan'ny lasibatra amin'izany eo amin'ny fokontanin'ny Beravina sy ireo fokontany manodidina. Maro ny fitarainana ary tena matetika mihitsy tatoato na amin'ny andro mazava mihitsy aza. Vakitrano miampy alabotry fa eo ihany koa ny fangalarana ny fananam-bahoaka. Ireo no matetika miseho ka anairana ny tompony andraikitra. Tena boraboran ny fanampany Beravina eto. Be ny zavatra very, be ny kiafikiafy. Se mor mi am iar pentru un bine zan, nici un meni de pete ne tira multe, raiyan se tapat an, sotun nici pete ne tira multe. Am nici pete mai, nu pun celu ni acșion. Nici cu nule cu un dar nu te mai nu se, te ne sis suni am fost na raiyan, par nu te mai multe tau pe atam potos te, uti na dehe, nu ni tu na dehe nu ni deja. Tranga fa hotsela ireo taterina ireo fa ny akaikindrindra tao anatin'izay ihany koa dia ny farany herinandro lasa teo fa toerana hafa kosa indray dia mbola nahenona trany ity trangana tsy fandriam-pahalemana ity. Nay te ambadivory zany dia mandry tsy fahalemana satria dia mandrindrirana tsy mponina ity satria ny alina sabotsy a dia mampalahely be ny zava-miseho satria tokantrano sivy ndray niharina vakitrano ary efa nanaradia dia misy tokantrano telo hita na verizan'ny dia io tonga dia nanao ny taratasy rehetra ary nanolotra ny olona ny eritreretana fa nanao izao vakitrandro izao any amin'ny gendarmeriepirenena section de recherche tsara mandroso ary efa natolotrany ilay olona ka manoloana ny zava-misy a dia mangataka zahay ety fokontany ambadivory amin'ny fiaraha-miasa amin'ny pôlisy gendarme maramila aoka re tsy niara-be mazava iny ihany no andehananareo fa mba mitsifoa elakelan-trano satria any any elakelan-trano mihitsy a ny tena misy n'io mpamakitrano eto amin'ity fokontany ambadivory ity dia mangataka zahay a mba asiana porte de polisy ety amin'ny fokontany ambadivory mba ampiasain'ny fokontany ampitakely ambadivory tsara mandroso satria tena mandry anjiranasy ny vahoaka ty ambadivory ity ka manantena zahay ny fiaraha-miasa antsika mpitondra fanjakana ambony. Tsy mipetraka fotsiny amin'izao moa ireo eny anivon'ny fokontany afanandrefepetra avy hatrany ny mba hisoroana izany. Fa misy ihany ireo fisafoana izay ataon'ny mpitandro ny filaminana manoloana ireo hatranga ireo saingy mangataka kosa nefa ny rehetra ny mba hisafoana izy ireo ny elakelan-trano satria saika amin'ireny toerana ireny no matetika hitranganina izay tsy fandriam-pahalemana sy ny lalan'ireo mpanao ratsy izay. Atreto dia tsy mandefitra ireo mpitandro ny filaminana ho an'ireo mpivoakalina ka tsy mitondra karapanondrom-pirenena mba hisoroana n'izany vakitrano sy halatra matetim-pitranga atatoato izay.